25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme manifestant ambonin'ny tanana, teboka rody midina an-dalana, ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknôlôjia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahantany. Ravalomanana Marc ihany no nahavitan'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, fisika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao. Tena faly aho tonga Morarano Chrome. Tonga aty androany aho hanao propagandy. Ny hanao propagandy zany, dikan'izany dia hoe handresy lahatra anareo aho, hiteny aminareo aho hoe fidio aho laharana 25 na 25 aho amin'ny 7 novambra. Ty manifesto ty dia vokatra ny fitetezana ny faritra, commune ary district teto Madagasikara nataoko. Amboarina indray aloha ny lalana, atao tsara ny lalana, zay vao zay voalohany. Anareo, amboarintsika ny lalana makaty Morarano Chrome. Rehefa vita ny lalana, azo atao manenjika ny mpangalatra, mpanao asa ratsy. Tsy maintsy karakaraina koa fahasalaman'ny vahoaka, satria mijaly raha olona tsy manam-bola, tena mijaly. Dia atao ny fanamboarana an'ireny hôpitaly ireny, ireny toerana fitsaboana any amin'ny base ireny. Vita zay, tsy maintsy ampianarina ny zanatsika. Tsy maintsy hividianana table ohatra ty, hividianana blouse indray ny ankizy dia amena le kit scolaire ianarany dia rehefa avy eo izy amena an'le cantine scolaire. Jerenareo tsara fa hay ny zanakitsika tsy ho atsy. Zay ny fandehany. Atao zay ampitomboana ny fidiram-bolan'ny tsirairay aby. Atao zay ampitomboana ny fidiram-bolan'ny tsirairay aby. Ampiakarina ny fahefan'ny vidin'ny Malagasy. Amena asa daholo. Miasa, miasa, miasa tsara, miasa mafy, miasa haingana. Zay zany natao zao. Hanangana orinasa madinika salantsalany mba hiasan'ireo olona tsy an'asa. Amboarina ny tohadrano, ny tatatra, atao izay hamehezana masomboly ho an'ny tantsaha, atao izay hanatsarana ny taranak'omby, atao daholo izy rehetra. Atao izay fomba ahafahana mitaona ny olona hifidy. Ty le ino ty izy? Le bulletin unique. Le bulletin unique, zao le bulletin unique. Azonareo ty. Io zao io zany le laharana faha-25. Io le faha-25 io de eo akaikiny eo misy an'ilay fanamboaran-dalana, amboarina ny lalana. De manaraka misy ny sarin'ny dada. De manaraka misy malalaka eo no atao le X. Azonareo? De eo amin'ilay X io atao tsara mba tsy hihoatra. De jerevana tsara fa efa misy sonian'ny membre bureau de vote ato ambadika. Misy signature ao zany mba hialana amin'ilay hoe bulletin efa précoce ny tonga ao, de tsy maintsy misy signature-ny. Azonareo ve zany e? Zay ny amin'iny. De efa vita zay de valina tsara ohatran'izao. De rotsaka. Lany dada!